Hoko maintso hasin'i Madagasikara, antoko politika iray amin'ireo anjato no misy eto amin'ny firenena. Antoko politika malagasy voalohany, atokana rantsan'ny antoko izay misy maneran-tany. Antoko politika manana ny fobe toerana mazava tsara, ary antoko politika malagasy tarihin'ny vehivavy. Ny antoko maintso hasin'i Madagasikara dia heverina fa isan'ny zandriny amin'ny antoko politika misy eto amintsika, nefa hanitokana na vitana andrafitra sy namolavola ary manana ny projet de société ny azo manokana. A projet de société mamaritra mazava ny heverin'ity antoko maintso hasin'i Madagasikara ity, fa lalana ahafahana mitondra ny firenena malagasy hiala amin'izao toerana misy azy izao, ary hanomana ho avy tsara sy azo antoka ho an'ny taranaka any aoriana. A projet de société no volavolaina niainga tamin'ny fanadihadiana ifotony tany anivon'ny vahoaka, ka namantarana mazava tsara izay tena filana fototra takiny mponina isamparitra takiny vaninandro ankehitriny ihany koa, ary famolavolana ny projet de société any antoko maintso hasin'i Madagasikara no laroy ny traikefa sy ny fahaizamanao n'ireo teknisianina isan'ny tokony havanana ao amin'ny antoko, teo koa ny fiaraha-miasa sy ny fiaraha-mibonantoka samihafa. Heritaona mahery teo izay no nijoroany ity antoko maintso hasin'i Madagasikara ity teto amintsika. Efa manana ny sampana izy manerana ny nosy, misy ny any anivon'ny faritra, ny distrika, ny kommune ary hatrany anivon'ny fokontany. Nijoro ara-dalàna sy nanaraka ny fenana ka ny olombelona eo no apetrany ho ivony izay rehetra atao. Ny 80% ny asa atao dia politika mifototra amin'ny lafin-javatra telo lehibe ireo, sady mijery akaiky ihany koa ny lafim-piainan'ny mponina ankapobeny. Ny 20% monjany azo no politika politisianina izay tsy misaraka amin'ny antoko politika mazava ho azy. Ny hazakazaka ary nanao dingan-dava ny antoko maintso hasin'i Madagasikara tao anatin'izay heritaona mahery kely nijoroany izay, na teto an-toerana na tany ivelany. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena aloha dia voafidy ho filoha-lefitry ny federasion ny antoko maintso afrikanina Ramatoa Sara George Rabearsoa izay filoha nasionaly ny antoko maintso hasin'i Madagasikara. Nandritra ny fivoriana natao tany Kampala, Uganda no nahavoafidy azy. Tamin'io fotoana io ihany koa no mbola nahavoafidy ity antoko maintso hasin'i Madagasikara ity ho solotenany antoko maintso aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina. Izay ny eo misehatra iraisam-pirenena, fa eto amin'ny firenena malagasy kosa indray dia tsikaritra fa antoko politika iray tena nanana ny toerany sy ny maha izy azy teto Madagasikara ny antoko maintso hasin'i Madagasikara hatramin'izay nijoroany izay, indrindra manoloana ny fitadiavam-bahaolana sy ny famahanan'ny krizy izay lalovan'ny firenena malagasy. Tsy nirona tamina firehikevitra zatsy nazaroa ny antoko maintso, fa nijoro hatrany ary nitazona ny heviny arak'izay fahitany ny toetra raha, nefa koa tsy nanara-dreny rano be fahatany fotsiny. Tsy nankahala na iza na iza koa nefa ny antoko maintso hasin'i Madagasikara manoloana ireo olana samihafa lalovan'ny firenena, fa nanoana sy nandray anjara hatrany tamin'izay hitany fa fikatsaham-bahaolana ivoahana amin'ny krizy eto amin'ny firenena. Ny tena zava-dehibe dia tsy nitsahatra nanolotra sosokevitra ivoahana amin'ny krizy politika eto Madagasikara ity antoko ity, indrindra ny tokony hitadiavam-bahaolana eo amin'ny samy malagasy. No tsindrin'ny antoko maintso hasin'i Madagasikara hatrany anefa, fa ilaina ary tsy azo atao ambanin-javatra ny tokony ahazon'ny Madagasikara ny fankatoavana avy amin'ny iraisam-pirenena. Amin'ny mahatoko politika azy dia manana ny volavolana lalàm-panorenana heveriny fa tokony ampiarina eto amin'ny firenena ny antoko maintso hasin'i Madagasikara, indrindra moa amin'izao fotoana ny tetezamita izay fandrafetana ny lalàm-panorenana izao hiampitanany amin'ny repoblika manaraka. Toko maintso asy Madagasikara zany hatramin'ny voalohany efa niteny fa tsisy vaholana fa tsy ny fifidianana, saingy tsy rotorotoana le izy a fa atao ampisainana, ka mahatoko politika hoe mandray andraikitra, ary tena mandray andraikitra ny antoko maintso a, dia zahay dia nianatra ary nijery akaiky mihitsy hoe ahoana ny anatsarana, satria nandefa projet de loi ny tao amin'ny présidence ho an'ireo rehetra zany a nandray anjara tamin'ireny a hoe inona ny tolokevitra dia namaly a ny maintso a, ataoko hoe article par article mihitsiny ny zavatra natolony a ary zavatra voahevitra nataona karazan'ny olona, atao hoe tena fa manana traikefa amin'ny sehatra fanaovana ny lalàna
momba ny lalam-pifidianana, momba ny seni, ka ny rarine fotsiny reny eritreritra reny dia noetina ho an'ny firenena na ao anaty mouvance izay na tsy ao anaty mouvance dia antoko mieritreritra an'izany hoe firenena ny antoko maintso asin'ny Madagasikara ka manantena fa mba hisy fandinihana sy ny izay ley hoe fiaraha-miasa ary eo izany izay miteny foana hoe le resantsika hoe consensuel mialatsiny amin'ny teny vahiny sy le hoe inclusive any amin'ny seni any amin'ny préparation en code électoral any amin'ny fanomanana fifidianana anytsika tokony mieritreritra an'izay consensuel izay nanakambara hatrany ny antoko maintso hasin'ny Madagasikara manoloana ireo karazana dinika na koa fifandresen-dahatra ho famahanan'ny krizy ary tsikaritra fa saika ny hevitra mafonjana tolony maintso hatrany no noraisina sy lalana nolalovana everina fa hamahanan'ny krizy izay no hamaritana sy hitarafana eto fa antoko politika malagasy iray hita fa tena toteny no ainoana ary azo ambara ho nandraisan'ny mpanao politika malagasy maro lesona betsaka ny fomba fiasa sy ny fomba fanao ary ny fomba fanao politika nataon'ny antoko maintso hasin'ny Madagasikara raha ny zava-misy hatreto no jerena ny ariary izany tamin'ny fanamarihany ny tsingeritaona voalohany ny joroan'ny antoko maintso hasin'ny Madagasikara ny volana jona 18 teo natao teny amin'ny fibetoerany teny Ivato Antananarivo vorolanina nanome voninahitra sy nanatrika ny lanonana avokoa mantsy ny mpitarika antoko politika maro fantatra eto amin'ny firenena malagasy teo koa ireo antoko politika everina fa zandriny ireo mpanao politika samihafa ny fikambanana na koa olom-pirenena tsotra ny mpandraharaha ny teknisianina ny mpanao gazety ny mpianatra ny tanora maro izay liana amin'ny raharaham-pirenena hatramin'ny maso fivahiny miasa simonina eto Madagasikara raha natao indray mijery ary ny tamin'nyity lanonana ofisialy nanamarihan'ny antoko maintso hasin'ny Madagasikara ny tsingeritaona voalohan'ny jorony ity indrindra manoloana ny krizy ny olana nalovan'ny firenena dia endrika iray sahady ny tarafana ny efa nisiny karazana fampiavana firenena ny vitan'ny antoko maintso hasin'ny Madagasikara tamina hafahany namory ireo mpanao politika samihafa sy ny olom-pirenena rehetra eny fa hatraminy tsy mitovy hevitra fotoana iray nahafahana nampiona azy ireo ny ray toerana ny ray latabatra afaka ny fandraitanana eny fa afaka ny resaka ihany koa aza ny sasany vehivavy no mitarika ny antoko maintso hasin'ny Madagasikara vehivavy vonina ary saha mandray andraikitra no nitraikefa sy ny fahaizamanaony teo amin'ny sehatra maro teto amin'ny firenena vehivavy miavaka tony manana fomba fiaina mahatehidera sy mendrika alahitahaka mahay mifandray amin'ny sokajin'olona rehetra izany rehetra izany dia noderain'ireo rehetra tonga nanatrika sy nanome voninahitra izao lanonan-dehibe tamin'ny faheritaona ny antoko maintso hasin'ny Madagasikara izao ary naharesy lahatra ny maro indrindra fa ireo vehivavy namany izay resy lahatra tokoa fa mahavita azy ary afaka mitarika ny vehivavy izany rehetra izany no ahitana taratra fa manana ny maizy azy tokoa ny vehivavy ny vehivavy malagasy eto ny tena horesahana mahavita zavatra afaka mitarika tsara eny fa hatramin'ny fitarihana ny firenena ihany koa aza toteny ary hinono ny lehilahy teny ihany koa tsy voasakany ny fomba mampanao samihafa fa afaka mivelatra tsara tsy nijanona atreo akory fa mitoy ny asa ho amin'ny fampandrosoam-pirenena ho an'ity antoko maintso hasin'ny Madagasikara ity mampiavaka ny antoko hatramin'ny nijorony ny tsy fahamaikanana koa ny fiazakazahana hahazo seza tsy lara-pamehana izany aminy novoizina hatrany fa tsy miandro ho eo amin'ny fitondrana akory vao hanao zavatra fa vao nanomboka nitsangana ny antoko heritaona mahery izay dia efa nirotsaka an-tsehatra tamin'ireo asa fampandrosoana maro lafy na sosialy na toekarena eny fa hatrany amin'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena nijery akaiky ihany koa ny olana misy manahirana ny mponina tamin'izay faritra nahafahany nanatanteraka izany ary ny zaratraikefa ho amin'izay lafinjavatra tokony ho fantatry ny sokajin'olona rehetra nozarina hanatanteraka io tondrozotra sy fomba fiasa io ireo mpikambana samihafa any anivon'ny saparitra ka tsy nisy ny salasala fa samy efa nirotsaka an-tsehatra avokoa araka ny fahaizamanaony nisy mihitsy moa ny fanofanana nomena ny fototra tamin'ny loha hevitra samihafa natao tamin'ireo mpikambana ao amin'ny antoko maintso hasin'ny Madagasikara ity mba hanana ny fahaizamanao ho entina miaon-tsehatra ny fanaovana politika hoy Ramatoa Sara Georges Rabearsoa filoha nasionaly ny antoko maintso hasin'ny Madagasikara dia tsy tokony hisaraka velively akory
amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Amin'izao izany dia hita mihitsy hoe ny politika sy ny resaka tontolo iainana dia tena miaraka. Tsy afaka sarahana intsony ireo. Ahoana no fomba hitantanana ny firenena ao anatin'ny fanajanana tontolo iainana eo anatrehan'ny fandrosoana izay takitsika sy eo anatrehan'ilay ataoko hoe fahasimbana koa efa teraka efa vitan'ny olombelona razantsika sy zokintsika teo anoloana sy eo anatrehan'ilay filana izay tsy maintsy hitombo satria tsika dia mbola miteraka mitombo foana ary ho tonga any amin'ny sivy lavitra isa ny isan'ny olona eto ambonin'ny tany afaka 20 taona ka izany rehetrarehetra izany no atao hoe mba mila izany mametraka tsika fijery anankiray mazava ohatra ny hevitra efa narosonay tamin'izany hoe tokony asiana mihitsy ilay hoe conseil supérieur ny environnement izay heveriny atoko maintso izany asy Madagasikara fa karazana ohatrany hoe institution mahaleo tena tsy miankina amin'ny gouvernementa satria rehefa rava ny gouvernementa dia misy izany fanararotany eo rehefa miova koa izany eo a ny ministra isan-karazany a dia samy manaonao izay tiany eo izany ka izay zavatra hoe io conseil supérieur ny environnement io dia natao aleo tena izy a mametraka mazava ny politika hitrandrahantsika ny arena sy ny afahantsika izany hoe mivelatra ao anaty tontolo iainana mahasalama ary tsara eo anatin'ny conseil supérieur ny environnement io izany dia misy ohatrany hoe miaramila mihitsy ny détaché permanent ao a miambina ohatran'ireny karazana rangers ireny izany izany hoe manana ny unité spéciale ny mihitsiny izy a ary fomba ara-fitaovana ary ara-pahalalana koa mba hahafahantsika izany hoe tsy hisin'ilay fanararotana amin'ny fotoana krizy marina fa tsika tsy tany hoe miady be na hoe miotakotaka ohatrany hoe tany Rwanda fa ny krizy eto amintsika kosa nefa ny dia tsy azo amaivanina mihitsy satria misy fetrakany tanteraka any amin'ny fiainana ny tsirairay a na resaka asa na resaka fandriam-pahalemana na resaka ny hoavy iray manontolo satria varinintsika amin'ny resaka politika ataoko hoe anatiny a politika ivelanytsika tsy hita ny firaisan'ny politika sy ny tontolo iainana izany amin'izao dia na amin'ny lafiny internasionaly a na nasionaly dia tsy afaka sarahana intsony fa io tontolo iainana io indray no ibaiko ny fomba fitrandrahantsika ny fomba fanaovantsika indostria ny fomba fampindramam-bola ny teknôlôjia ho atao aty amin'ny tany mahantra sy any amin'ny tany mandroso izany hoe miova mihitsy ilay izy ankehitriny ary